Miaraba tsika rehetra ny tokantrano rehefa anazy izay manaraka nyity fandarana aim-panahy ity a, izay anomezana anao a ny tenin'Andriamanitra mba ho taridalana hoentinao a amin'izao fahavelomanao izao. Androany a misy tenin'Andriamanitra ity a izay hovakiako aminao a, tantara anankiray izay tena mahavariana ry havana, satria Jesosy Kristy no tantaran'izy ity a, ilay Andriamanitra mihitsy mba hatonga antsika tena ray lesona lehibe. Atao amin'ny Lioka toko faharoa ambin'ny folo ato a, ny ndininy vakiko aminao ny ndininy fa sivy ambin'ny folo a ka hatramin'ny ndininy fa roapolo hoe, dia nilaza amin'ny fanahiko hoe aho, le rangahy zany, ry fanahy io manana fananana be voatahiry amin'ny taona maro ianao, mitsara mihinana misotro mifaly. Fa Andriamanitra kosa ozy anao tamin'ny hoe ry adala, anio alina no alaina aminao ny fanahinao ka aniza zay zavatra no arinao. Andiny varaky amin'ny roapolo dia toy izany zay miarerena ho an'ny tenany ihany nefa tsy mba manan-karena ny amin'Andriamanitra. Ity fanambaran'i Jesosy Kristy ity ry havana tena mitarika antsika mba tena hieritreritra lalina amin'izao fandalovana eto amin'ity tany ity. Jerevo tsara ity rangahy ity a, raha ohatra ka fitinina dia zao lany andro, lany andro tamin'ny zavatry ny nofo, zavatry ny tany ity rangahy ity. Jesosy moa eo ambany io miteny hoe tsy mba manan-karena an'Andriamanitra ny tena dikan'izany dia zao tsy nanana eritreritra mihitsy izy tao anatin'ny fiainany, zany hoe taky ny ahony, zany hoe fiainana mandrakizay zany, tsy nieritreretiny mihitsy. Ary ty ry havana tena aretiny tsika zanak'olombelona ity tsy mba mieritreritra ny fiainana mandrakizay ity. Za tato ato namaky gazety a, ary tena variana mihitsy ary havana fa tena misy olona vao fo maraina dia tsy ampoziny fa niala ny ainy, nikarapoka izy tao tokontany maty. Raha nanaraka ianao tato ato ihany koa dia olona marobe tany amin'ny roanjato mahery ny ray niala niditra tao anaty roplanina dia avy hatrany dia ninjeran'ny roplanina. Androany a, asian'Andriamanitra mieritreritra tsara ianao mba taky ny ahoana ny fandanianao ny fotoananao isan'andro. Ity olona ity a, jerevinareo tsara ozy ny tenin'Andriamanitra, lany andro tamin'ny fitedavana arena. Zany moa ry havana ny tena zavatra mahavariana ny olona amin'izao fotoana izao nge, ny fitedavana hoe inona ny hohanina, inona ny sotroana, tsy manam-potoana mihitsy ny olona eritreretana n'izany mandrakizay zany. Androany voaka ny trano ianao, hotoriko aminao ty Jesosy Kristy ity zay nambaran'ny tenin'Andriamanitra fa tsy misy makany amin'iray ozy, zany hoe makany amin'izany fiainana mandrakizay zany any paradisa raha tsy amin'ny alalan'io Jesosy Kristy io. Andriamanitra no miteniny io ry havana, anio alina. Eritrereto tsara nge zany, tsy nieritreritra mihitsy rangahy, tsy fantany mihitsy ho faty izy androany alina. Anio alina no alaina aminao ny fanahinao, eno izy manaraka ny tiaim-panahy ty, aza mieritreritra koa ianao fa hoe anao ny segondra ray a, tsy anao ny segondra ry havana. Tsarovy tsara zay, tsarovy ny mpanao salamo raha niteny hoe tsy an'ny olombelona ozy ny lalakale eny, an'Andriamanitra zany. Ny fiainana mandrakizay tsarovy tsara zany ny tena sarobidy amin'izao fahavelomana zao, ka asian'Andriamanitra ianao manomboka androany a mba ho tonga saina tsara fahazavariana amin'ny zavatry ny tany eto anao raha lasiana mafy. Zay no aim-panahy androany, fa dia mirarisoanao aho taridalina anao any ny tenin'Andriamanitra mba tonga anao tena ho zanak'Andriamanitra. Amen.